Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 15 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana mahalana fa ho maina manomboka ny takariva. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato fa ho maina rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atsimon'i Toamasina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanora hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka fa ho maina mandritra ny fizarana faharoa amin'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hisy tandrifin-drahona mandritra ny fizarana faharoa amin'ny fe-potoana. Avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Avy avaratra andrefana ny amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatramin'ny Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro fa handrahona rehefa any amin'ny faran'ny fe-potoana, izay mety arahina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, mety arahina tandrifin-drahona indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.